Hanapaka ao am-ponareo anie ny fiadanan'i Kristy. Amen. Amin'ity andro alarobia dimy mey 2021 ity ry havana dia ny filazantsara araka ny Matio toko fahafolo andininy fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo no anjara mofonaina ho antsika. Matio toko fahafolo andininy fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Hivavaka aloha isika. Midera sy mankalaza Anao izay Ray ô fa novelominao aina. Ny renin-doza ka mbola velon'aina. Vavaka manokana izay ho an'ireo miady amin'ny fahafatesana sy ireo izay manana ny nodimandry nao mba hampahery an'ireny olonao ireny mba hivoahany mpandresy manakariva. Ary aza avela angaha iray izy fa omeo ny teninao manakariva mba hananany hery sy faherezana sy hahazoany miorina mafy eo aminao Kristy Ilay fananganana maty sy fiainana sy nitondra ny aretinay ary ny dia kapoka taminao nasitrananay. Koa omeo anay indray ny teninao amin'ity andro anio ity mba hahalalanay fa tia anay ianao amin'ny fitiavana tsy mety levona. Misaotra Jeso. Amen. Filazantsara araka Matio toko fahafolo andininy fahenina ambin'ny folo ka hatramin'ny faharoapolo. Amin'ny anaran'i Jeso. Indro izao maniraka anareo tahaky ny ondry eo ampovoan'ny ambodia. Indeha tahaky ny menarana, amboaha tahaky ny voromailala, ary mitandrema ianareo noho ny amin'ny olona, fa atolony eo amin'ny synodriona, hokapohiny ao amin'ny synagoga ianareo, ary hoentiny eo anatrehan'ny mpanapaka sy ny mpanjaka ianareo noho ny amiko ho vavolombelona aminy sy amin'ny jentilisa. Fa raha manolotra anareo izy, dia aza manahy ny amin'izay fomba hitenenanareo, na izay holazainareo, fa homena anareo amin'izany ora izany izay holazainareo, fa tsy ianareo no miteny, fa ny Fanahin'ny Rainareo no miteny ao anatinareo. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Eto amin'ity lahatsoratra masina ity ry havana, dia asehon'i Jesoa fa isika derahana tahaky ny ondry eo ampovoan'ny ambodia. Irahana tahaky ny ondry eo ampovoan'ny ambodia. Ny ambodia dia biby masiaka izay mamiravira ny ondry ary tsy mamela ny ondry ho amin'izao fa mamono sy mandratra ary mampijaly ny ondry. Ka eo anatrehan'izany dia asain'i Jesoa ho hendry tahaky ny menarana ary mora tahaky ny voromailala. Hevitra roa mifanohitra izany ry havana, voromailala biby mora dia mora, malemy, menarana tsy manana izay sangotiny fa fetsy indrindra amin'ny bibidia rehetra ny menarana. Ka eo anatrehan'izany, ambarany koa eo fa mitandrema ianareo noho ny amin'ny olona. Mitandrema ianareo noho ny amin'ny olona. Izao fisian'ny valanaretina izao dia efa ambarako ombieny ombieny amin'ny teny fanevantsika izay atao noho zato egoana, tsy haiko na teny faneva amin'ny fahafiry zato taonan'ny fiangonana izy io, ny hoe, Mitandrema, miambena, mivavaha. Tsy ampy mivavaka fa mila mitandrina. Tsy ampy mitandrina fa mila miambina. Tsy ampy ny miambina fa mila mivavaka. Izany hoe tsy herinao samirery ny hitrehinao ny zavatra lalovanao eto amin'ity izao tontolo izao ity fa na eo aza ny herinao, mila herin'Andriamanitra. Misaotra an'Andriamanitra isika amin'ity volana ity fa hameno lohahevitra hoe Mampiorina ny mino ny herin'ny Fanahy Masina. Efa nolazain'ny Malagasy io tamin'ny fotoan'andro hoe ny hery tsy maneho ny Fanahy. Koa ny Fanahy Masina dia ilay herin'Andriamanitra izay mambomba anao, mitarika anao, manolo-tsaina anao. Eto dia lazaina fa mitandrema. Aza manahy, ary hanolotra anareo anoloan'ny mpanapaka sy ny mpanjaka izy, kanefa amin'izany rehetra rehetra izany, aza manahy, aza matahotra, fa tsy ianareo no miteny, fa ny Fanahin'ny Rainareo izay ao anatinareo. Ry havana, meteza hangataka ny Fanahy Masina ao amintsika mandrakariva. Ny Fanahy Masina mantsy dia tsy fanahy osa fa fanahy mahery, dia fitiavana sy fahononan-tena. Raha adika amin'ny teny hafa, ny hira fanevantsika fjkm amin'ny fahadimampolo taona dia tena mazava be mihitsy hoe tsy mino Andriamanitra fanahy osa isika fa fanahy mahery, be fitiavana, mafy tena. Ilaina ny fifehezana an'ity teny ity. Ary feno fitiavana koa amin'ny zavatra atao rehetra. Ary tsy mino Andriamanitra fanahy osa isika fa fanahy mahery. Koa meteza ianao hangataka ny Fanahy Masina mandrakariva. Jesoa efa niteny, na dia ratsy aza ianareo a, malala mangataka zava-tsoa ho an'ny zanakareo mantsy raim-pianakaviana. Mainka moa nga ianareo izay any an-danitra tsy amenareo ny Fanahiny izay tony anatinareo? Ka Izy no hampiteny anareo, Izy nitarika anareo, Izy a no mahery indrindra, io le hery izay mandresy ny zavatra rehetra. Tsy le hery hita maso io a! Fa le hery tsy hita maso. Ny tsy hita anie no tena manan-kery e! Dia mangina fitsiko ity virus ity zavatra tsy hita maso! Nefa dia mampihorohoro izao tontolo izao, manahirana an'izao tontolo izao, na ny kely na lehibe, tonga sahirana, na manan-katao na tsy manan-katao, fa ianao, omen'Andriamanitra ny heriny. Dia ny herin'ny Fanahy Masina izay mamovo anao sy mampandresy anao aho, ka meteza ianao aho hihendry tahaka ny menarana, hamorà tahaka ny voromalala, ary mitandrema, ary aza manahy na manolotra anareo anatrehan'ny mpanapaka sy ny fa ho fijoronaroana vavolombelona izany ny manambara fa nareo dia tsy omena Andriamanitra fanahy osa fa fanahy mahery dia fitiavana sy fahononana tena. Dia mahereza indrindra fa ao amintsika mandrakariva anie ny Fanahana Masina izay herin'Andriamanitra mampandresy antsika amin'ny ataontsika rehetra. Amen. Vavaka isika. Misaotra Anao izay Ray ô fa na eo aza ny zava-tsarotra tsy maintsy atrehanay tsirairay avy dia tsy mamela anay hiady irery Ianao fa hay Ianao maniraka ny Fanahinao Masina ao anatinay izay tsy fanahy osa fa fanahy mahery dia be fitiavana sy mafy tena. Ataovy aminay izany be fitiavana izany. Ny fitiavana mantsy no manarina fahotana maro. Ny fitiavana no mandresy ny zavatra rehetra na ny fahotana na ny faharatsiana izany indrindra ny fahafatesana. Ary indrindra indrindra Tompo ô, ampianaro koa izay mifehy ny tenanay mba hahazoanay mihevitra ny hafa mihoatra noho ny tenanay. Satria efa be fitiavana izay dia tsy ny tenanay ihany no eritreretinay fa ny hafa koa. Dia ataovy eo am-bavan'ireo zanak'Andriamanitra indray ny vavaka nampianarinao Jesoa manao hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra, omenay anio ny hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza mitonona anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, ho anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka, Fanahy Masina. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Koa mifandraisa ianareo tahaka ny nandraisan'i Kristy anareo ho voninahitr'Andriamanitra. Fa Andriamanitry ny faharetana sy fiononana anie hampiray hevitra anareo araka an'i Kristy Jeso. Vao saina ray sy vavy iray miarahanareo mankalaza an'Andriamanitra Rain'i Jeso Kristy Tompo ary tsy omen'Andriamanitra fanahy osy nareo fa fanahy mahery sy fitiavana ary fahononantena. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.